voalohany de izao. Rap gasy gospel efa tsisy kôzy. Rap gasy gasy gospel efa tsisy kôzy. Rap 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 lavitra ny mpampandihy fitombenana, tsotsotra nefa tsy manaiky lembenana. Rap évangélique fa mba misy kalitao, mandilatra asa noho ny rapin'izao tontolo izao. Tena misy loza mitaotao rap zao tontolo zao. Tsaroko tampoka ny tantaran'ny Egypta sy ny Farao. Fotoany tsarana anao, tantarao zay vitanao. Mbola ho avy ny fotoana ny helokao de hipepao, hipepao, hipepao. Sasiny kama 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 Tsanaiky resy. Sasiny kama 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 Tsinjo ny ampitso. Sasiny kama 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 Hivoaka mpandresy. Sasiny kama kama kama. Come on, yeah. Reo anabavy sy mpandeha akama milay, hoentiko am-bavaka. Le akama jiolahim-boto rakay, hoentiko am-bavaka. Tsy asiako centime actif fa de ho mpitseriko tonga de fafany. Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho an'i Madagasikara. Enga anie fa ho an'i Kristy i Madagasikara hanjakan'ny fahamarinana ny firenentsika. Fomba ratsika io ialana. Tsika jiaby mbola ho tsaraina. Mbola misy ny fanantenana ho mpandova ny lanitra e. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any, tsy maintsy tonga anay hatrany am-paran'ny tany. Na mety maozatra io, na mety mazana io, hiboiboika an-drano any an-tanin-kazana. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any, tsy maintsy tonga anay hatrany am-paran'ny tany. Na mety maozatra io, na mety mazana io, hiboiboika an-drano any an-tanin-kazana. Ici c'est Girl Boss, Girl Boss, Girl Boss, Girl Boss. AM Beats. Ny voalohany dia izao. AM Beats. Ny olona mibebaka dia olona miaiky ny fahotany. Olona tsy maintsy manaiky fa olo-meloka izy, olona ratsy izy, olona nanota izy. Antso atao, hibebaka isika. Hamoa voa miendrika ny fibebahana isika. Ka amin'ny andronao rehetra, manomboka hatramin'izao, mamoaza voa mendrika ny fibebahana. Na kristianina tsotra ianao, na mpitondra fivavahana ianao, hamoa voa miendrika ny fibebahana isika, fa raha izany manko, dia ho tonga eto amintsika ny fanjakan'Andriamanitra, ilay fanjakam-piadanana. Afaka tamin'ny fiainana adala, sigara loka, toaka jamala, niova fitiavana ny fankahalana, men'Andriamanitra dimby sy fara, Izy mahay mampisy ny tsy misy, manaiky ny anarany, reo maro an'isa, maro ireo namako efa nodimandry, tsy nahalala akory ny hoe paradisa, maro ireo nijoro vavolombelona, soratra masina mamelombelona, anarana ray no averimberina, manaiky hatramin'ny ambalavelona, za hitanao zao taloha mafy loha, mampiaiky ny olona hoe vato ny fo, rehefa mifanena amin'i Jeso Kristy, raha fanompoana voalohany lista, za sy ny ankohonao mpanompo an'i Jehovah, misoratra anatin'ny bokin'ny mpandova, tsy manan-tahotra na ambavaloza, marina hatrany tsy hanao lalam-poza, hiezaka hitovy amin'ilay Samaritana, tsara fanahy ka namonjy ny akama, tondra-dronono le tany ka nanana farako mihitsy ny dimby sy fara, tsara Jehovah Andriamanitra tsara, tako vontosy ale filazantsara, tafika masina mela tantaraka mangory vitsika mihitsy satana, re tany aman-danitra baran-tany, mahery zany Jesosy zany, manjaka any ambony sy aty an-tany, tsy hay refesina ny fanjakany, fanjakany. Tanàna kely tsy hay hoe ahoana le Nazareta, fa dia mipoitra avy ao le tompon'ny zava-drehetra. Raha mba nanatry masoa dia nafoko koa ny diloilo. Asakasakareo re raha olona raha nareo ndray no tsy hino. Fa raha ny fiainana tany ianao dia tsy atoro an'izany. Mifandimby ny tsiky sy tomany rangola no hiafarany. Taonan'ny fahavelomana 80 raha mateza. Nefa ianao dia mihevitra hoe mbola tena miteza. Ka dia manara-po amin'ny zava-mandalo mety ho ritra. Manao faly biraingina fotsiny hoe rery tsy ditra. 2000 taona lasa izay, epokin'ny dorana tsy may. Aiza raisinao anganongano le afo solifara mamay. Raiso ny ampinga izay mijoro tsara, raiso ny sabatra dia mifahara. Fiarovan-doha amin'ny filazantsara, akanjo vy ho an'ny tsy mpikasa tana. Mampita fanilo an'ny dimby sy fara, havaoziny indray le tany Kanana. Miomàna fa vonona le sambo fiara, taomin'ny havana sy ny mpandeha kama. Silver Kruger on the track. Rap gasy gospel ty fa tsisy kôzy Ghetto ihany fa style metamorphose Eo ampovoan'ny ambodia kanefa calmos Don't panic aty Jeso aty ny boss. Rap lavitry ny eco trip tonga tena Lavitry ny rima maloto maraindraina Nandray hazavana ka mivoaka amin'ny ghetto Hiditra amin'ny hazavana hiverina any amin'ny ghetto. Ghetto ny atombohany, ghetto ko no andrano. Tsy mety raha omena ny ambo kely mofon-jaza. Apody tsofy lany rap gasy tsara faly. Maka tilo ny sofin'ny olona nefa maka laza. Rap lavitra ny opa reny fa mavesatra. Mavesatra noho ny opa reny kay ny fahamarinana. Tenim-pitiavana kanefa toa mitambesatra. Misy te hanohatra fa tsy mahita mangirana. Rap lavitra ny tena fiainana hardcore. Rima tsara fantina tsy mila vocodeur. Nisy tutaka ato an-trano nefa mivoaka doro. Instru nisarihako tamin'ny Don Lloyd manager. Rap lavitry ny fombafomban'ny chorale. Tolagaga fotsiny aho mahita an-dry zalahy. Akanjo fotsy tsisy pety nanao sasak'alina. Toaka sy rongony alohan'ny hatsapana. Rap lavitry ny fankahalana disadisa. Werawera am Facebook reny ho tiako kisa. Tsy mila bravo anaty game, tsy mila saosy. Androany averiko indray fa Ici c'est Gueule Boss. Rap gasy gospel ty fa tsisy kôzy Ghetto ihany fa style metamorphose Eo ampovoan'ny ambodia kanefa calmos Don't panic aty Jeso aty ny boss. Rap gasy gospel ty fa tsisy kôzy Ghetto ihany fa style metamorphose Eo ampovoan'ny ambodia kanefa calmos Don't panic aty Jeso aty ny boss. Rap lavitra ny mpampandihy fitombenana. Tsotsotra nefa tsy manaiky lembenana. Rap évangélique fa mba misy kalitao. Mandilatra asa noho ny rapin'izao tontolo izao. Io bisy bisy kôzin'ilay io nofinofy rekama. Tsy misy peace love raha tsy ao amin'i Jesosy sama. Manatona aty ianareo izay mavesatra entana. Raha te hisoratra any amin'ny boky firaiketana. Rap koatry ny tendan'akoho manalasala. Tsy kife mpiongana, tsy zaka mpivavaka. Tsy terena ianao ny kifa manao varo-bala. Dray androany io tanjak'ela io mbola ho valaka. Rap lavitry ny toriteny manafosafo. Famarinana ndray andro mbola ho fidiana lafo. Mbola mibanaka amin'izao manao izay tiany atao. Fa ny amparany ihany ho Jeso hoe tsy fantatro ianao. Rap ho an'izay mitady otrikaina ara-bana. Vetikanina fa tsy ronono ara-bana. Tsy rapin-jazana natao hampifalifaly. Raha tsy eto an-tany dia any an-danitra mandray metaly. One Tompo, one Tompo. Jesus God. Check. Pataloha mirotsaka manerana ny cool. Toa mampivingivina amin'ny fiarahamonina. Vao mahita an'ireo bandy mitangorongorona. Ny mpandalo efa nahazo taona lasa amborona. Mpanao rap hatramin'izao mbola ao anaty tolona. Blem old school, VS new school. Ozy le kama zay hoe hoan'ny anona de mba cool. Ny aty ref afa mentsy Jesus cool. Le rangahy kinga mitapy toriteny anaty rap. Efa mitapy saona mihitsy ahozan'ny olona. Na bombapy na trap anaty bara na snack. Famonjena tsy mifidy tavan'olona. Na ny tenako asakaka hoe zava-mahagaga ny hoe rap fa gospel amin'ny texte. Mampahiratra ireo jamba, hafaliana ho an'ireo gadra ohatran'ilay nataon'i Kanye West. Mandeha fiainana tsotsotra no hamarina ilay mpanota no halavirina le ratsy fanao. Tsy manao ref tsolamboto, rima lavitry ny ompaompa, fiainana amin'izao efa ratsy kalitao. Misy teti-dratsy dia andamoka Satana atao telomoka tsy hakasikasika fiainanao. Loharanom-bohiboky am-pololotra hafaliana lavitry ny hoparenan'izao tontolo izao. Rap gasy hatramin'izao mbola mitolona Blem old school, VS new school. Misy le kama zay hoe hoanigny alina de mba cool. Ny aty ref hafa mihitsy Jesus cool. Rap gasy hatramin'izao mbola mitolona Blem old school, VS new school. Misy le kama zay hoe hoanigny alina de mba cool. Ny aty ref hafa mihitsy Jesus cool. Pataloha malalaka, t-shirt malalaka, saina ko mba mila atao malalaka. Tsinjoviny zandry sy taranaka, sika no fitaratra hibanjina an'le hoe tanin-janaka. Tsy iaina kaboraraka, toe-tsaina efa valaka, tambajotra sosialy efa mibanaka. Fianarana atao tohatra, finoana no atao sabatra, samy manapotrotraka nefa ramaka. Raha jereny lany tavako efa niova ny filamatro, nelako le fomba fijery brocatera. Lavitry ny opareny, feno fifanajana, feno fitiavana rehefa mifandombera. Fomba fiainana malalaka, tsy asiantsika arakaraka. Trap, hardcore, gospel. Rap gasy ray ihany, finoana ray ihany. Faranako amin'ny cause hoe amen. Rap gasy hatramin'izao mbola mitolona Blem old school, VS new school. Misy le kama zay hoe hoanigny alina de mba cool. Ny aty ref hafa mihitsy Jesus cool. Rap gasy hatramin'izao mbola mitolona Blem old school, VS new school. Misy le kama zay hoe hoanigny alina de mba cool. Ny aty ref hafa mihitsy Jesus cool. Ho an'ny Tompo, ho an'ny Tompo. Jesus God. Yeah, shit. Yo, Frida, what the hell, man? I'm just scratching the surface. Efa leo alona misy combat Naty kedrakedra mihitsy no tena masolda. Efa natomboko ny fiainana ny antsika ny contrat. Aza misy mikorapaka na mikorapapa pa pa pa. Efa leona misy combat Naty kedrakedra mihitsy no tena masolda. Efa natomboko ny fiainana ny antsika ny contrat. Aza misy mikorapaka na mikorapapa pa pa. Ekena misy loza mitaotao. Rap zao tontolo zao. Tsaroko tampoka ny tantaran'ny Egypta sy ny Farao. Fotoan'ny tsarananao, tantarao zay vitanao. Mbola ho avy ny fotoana ny helokao. Te hibebao, hibebao ny helokao. Ny Tompo ankalazao. Raha mbola misy fotoana ny filazantsara ambarao. Ambarao any zanakao, fakakana, tantarao. Ialao ny toetra ratsy sao tonga ny Tompo vao hitalao. Ianao, Tomponao, ho tahiana ny taranakao sy ny asan'ny tananao sy ireo biby fiompinao. Fiainana misy kalitao, harena ety ho an'ny kalalao. Mahereza mivavaka fa ny afobe nge tsy kilalao. Efa leo alona misy combat Naty gidragidra mihitsy no tena masolda. Efa natomboko ny fiainana ny antsika ny contrat. Aza misy mikorapaka na mikorapapa pa pa pa. Efa leona misy combat Naty gidragidra mihitsy no tena masolda. Efa natomboko ny fiainana ny antsika ny contrat. Aza misy mikorapaka na mikorapapa pa pa pa. Ety an-tany mamirifiry, fahoriana mangirifiry. Lazaiko aminao mibiribiry fa ny devoly manerikery. Afobe makadiry, ianao sy ny ratsy tao mitafasiry. Makany amin'ny ray somary teritery, sao tsy tafany ianao vao hiteritery. Mifafapatsoka oh, satroboninahitra an-kato. Tsy ketrakena manao soa ohatran'ilay atao Père Pedro. Miaina any amin'ny ghetto, be volana patro. Tsy ho tafiditra amin'ny paradisa amin'ny volamena sy camaro. Boko ny fiainana contrat, mandalo ihany ny combat. Miala ety an-tany rehefa tapitra ny quota. Manantena am-boliona, paradisa no fotoana. Lavitra ny sento sy fahoriana amin'ny fifaliana mandava-taona. Aleo alona misy combat Naty gidragidra mihitsy no tena masolda. Efa natomboko ny fiainana ny antsika ny contrat. Aza misy mikorapaka mikorapapa. Switcher on this one. Reo anabavy. Spandy akama milay, hoentiko am-bavaka le akama jiolahimboto rakay, hoentiko am-bavaka ny eglizy sy ny mpitondra anay, hoentiko am-bavaka na ny hitanay na ny tsy hitanay, hoentiko am-bavaka ze zava-mitranga rehetra hitako eny an-dalana, hoentiko am-bavaka hatramin'le razoky tsy mety alamin-dreny, hoentiko am-bavaka le mpanao ramu Tommy be teny ratsy hoentiko am-bavaka, le raim-pianakaviana mpandamy vatsy regny koa mila hoentiko am-bavaka, le vehivavy mijorojoro manao makorery hoentiko am-bavaka, le akama tsy manaiky mihitsy eo am-pototry ny vera hoentiko am-bavaka, misy mpitondra mpitsara regny ihany koa mila hoentiko am-bavaka, halatra, lainga, fitaka sy kolikoly hoentiko am-bavaka, reo maty mosary hoentiko am-bavaka, polisy, zandary hoentiko am-bavaka, reo tsy manjary hoentiko am-bavaka, reo mpanambany hoentiko am-bavaka, reo mpaniratsira hoentiko am-bavaka, reo mpanisy sira hoentiko am-bavaka, reo mpamalakira hoentiko am-bavaka, mihira amin'ny delira hoentiko am-bavaka, reo anabavy sy mpandeha akama milay hoentiko am-bavaka, le akama jiolahimboto rakay hoentiko am-bavaka, ny eglizy sy ny mpitondra anay hoentiko am-bavaka na ny hitanay na ny tsy hitanay hoentiko am-bavaka, reo anabavy sy mpandeha akama milay hoentiko am-bavaka, le akama jiolahimboto rakay hoentiko am-bavaka, ny eglizy sy ny mpitondra anay hoentiko am-bavaka na ny hitanay na ny tsy hitanay hoentiko am-bavaka, reo olona voan'ny tazoka reny reo koa mila hoentina am-bavaka, reo olona mpiatsara velatsihy reo koa mila hoentina am-bavaka, reo dekôny midekôny reo hoentina am-bavaka, reo olom-boafidy nefa manaonao foana hoentina am-bavaka, reo olona hoentina am-bavaka, reo mpitandrina hoentina am-bavaka, reo fiangonana mizarazara be reo ihany koa mila hoentina am-bavaka, reo olona nitapitapohana handray fahefana hoentina am-bavaka, reo olona manana maso tsy mahita ombana hoentina am-bavaka, reo zavatra tsara nefa lazaina fa ratsy hoentina am-bavaka, reo zavatra ratsy nefa lazaina fa tsara hoentina am-bavaka, reo tsy leo maniratsira fivavahan'ireo hoentina am-bavaka, reo olona manompo sampy sy manao sikidy hoentina am-bavaka, reo anabavy sy mpandeha akama milay hoentiko am-bavaka, le akama jiolahimboto rakay hoentiko am-bavaka, ny eglizy sy ny mpitondra anay hoentiko am-bavaka na ny hitanay na ny tsy hitanay hoentiko am-bavaka, reo anabavy sy mpandeha akama milay hoentiko am-bavaka, le akama jiolahimboto rakay hoentiko am-bavaka, ny eglizy sy ny mpitondra anay hoentiko am-bavaka na ny hitanay na ny tsy hitanay hoentiko am-bavaka, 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 hoentiko am-bavaka. AM Beats. AM Beats. Za sy ny akama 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 tsy hanaiky ho resy, za sy ny akama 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 mitsinjo ny ampitso, za sy ny akama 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 hivoaka mpandresy, za sy ny akama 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 come on yeah. Za sy ny akamako tafahoana anaty fety be, masikita sy akoho maro parasy tsy misy THB, vazo glory no mandeha, gospel ny RAP, miala tsiny alory sphinx fa tsisy vazon'ny THD, manao karaky samy mikaly samy manao zay tiany e, fitafy mendrika tsy misy andray manao bikini, tsisy jupe mini, tsy misy martini, toaka lafo vidy lasa burger spa nini, tsy mikafy tsy moza tsy mitozy, hezika hafaliana hatramin'ny papozy, vavaka rehefa mipaika ny amin'ny dozy, fa na mahery no mampiakatra ny dozy, ny akamako misy pasitera mpiandry sy dekôna, masahy mijoro vavolombelona fa tsy mody fanina, ry mara-pilazantsara anao anaty fôna, miondana mozika urbaine. Za sy ny akama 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 tsy hanaiky ho resy, za sy ny akama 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 mitsinjo ny ampitso, za sy ny akama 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 hivoaka mpandresy, za sy ny akama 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 tsy handeha amin'ny lalana diso, za sy ny akama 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 tsy hanaiky ho resy, za sy ny akama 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 mitsinjo ny ampitso, za sy ny akama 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 hivoaka mpandresy, za sy ny akama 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 tsy handeha amin'ny lalana diso. Za sy ny akamakamako manana fika milay, taonan'ireo tanora zay hitako mitovy aminay, na anaty fiainana mamay na koa hoe ratsy tafaray, Andriamanitra fitiavana le Andriamanitray tianao foana. Kristy mbola foana, mpitrakan'ireo rahalahy zay mbola mananao foana. Rary sy mba ho ela velona, mahereza rahalahy, mba ho akama ho fitaratra eo am-piarabela. Za sy ny akama kama kama, za sy ny akama kama kama, za sy ny akama kama, za sy ny akama kama kama, tsanaky resy, za sy ny akama kama kama, tsinjo ny apetsy, za sy ny akama kama kama, hivoaka mpandresy, za sy ny akama kama kama, tsy andeha amin'ny lalana diso, za sy ny akama kama kama, tsanaky resy, za sy ny akama kama kama, tsinjo ny apetsy, za sy ny akama kama kama, hivoaka mpandresy, za sy ny akama kama kama, tsy andeha amin'ny lalana diso. AM Beats. AM Beats. Vovoka kaoty vovoka. Vovoka kaoty vovoka. Vovoka kaoty vovoka ianao. Tsy asiako centime active fa de ho potseriko tonga de vavany. Tosatra le tambatambazina safosafona amin'ny teny ry tavany. Mbola tavan'ny teny ampiasaiko fa tsy ho parrain indraindray Ambatofika. Leo mijery anareo mihos mihosom-bovoka. Fitiavan-tena ve rangahy tian'ny hanaovana tsiny azo lena. Hanaovanareo habibiana noho ny fitiavam-bola fitiavan-karena. Sao dia heverinareo ary fety atany teo mandrakizay. Porofon'izany efa tsy ety intsony ireo ta tabe anay. Misafotana ery misonanika ery mihinana ny volam-bahoaka. Fanjakana fiangonana sy fikambanana samy mandrokaroka. Tandremo ozy lera lazay fa ndray andro any hisy vidiny tomany. Raha tsy valiana ety tsy maintsy valiana any am-parany any. Vovoka kaoty vovoka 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 kaoty vovoka ianao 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 vovoka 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 kaoty vovoka ianao. Tian'ny antsoina hoe deba nefa mba tiako ny atao hoe rôle. Mitsako tsara sokenda tsy ho any aminao foana ny baolina. Vovoka kaoty vovoka ndray andro any tsy maintsy hitanondrika. Tandremo sao hidirana angano ze mahay milomano ihany no maty an-drano. Kobo foana io na hisaro-tava, miseho foana io na tsy hiteny aza ny vava. Marina ny resiko kopaka am-bava, zavatra ety izany tsy maintsy ho rava. Saonjo ray lohasaha mamarara, bobaka ihany ny saina maramara. Manao kolikoly vao voakarakara, vola mivoaka makarakara. Vovoka kaoty vovoka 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 kaoty vovoka ianao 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 vovoka kaoty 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 vovoka vovoka kaoty vovoka ianao. Zao àry ny fanontaniana mipetraka, Fa raha Andriamanitra no anontanianao, Andriamanitro ô, iza kosa ny mpanolo-tsaina tianao harahako? Dia izao ny teniny, Ity no Zanako malalako izay sitrako, Izy no henoy. Raha tianao ny tolo-tsaina avy amin'Andriamanitra, Kristy Jesosy no henoy. Ny teniny no araho. Ho an'ny daholo be, sokafy ny sofina ndre, tsy maintsy hiambara ny marina, hanovantsika fandeha, Eglizy, moske, synagogue, dia misy antso fanairana, aza manamafy ny fo, tsy fiangavian'ny tiana fitarainana. Andriamanitra unique, ny fanahiko unique, sarasara be le religion mba marina e, mabe polemique. Ankoatra ny sida sy ny peste, asan-devoly sy ny olona, resa-bola sy ny sexe, fandrobana sy ireo mpitari-tolona, mpianatra mitokona mangataka bourse, ambotaka mitohana sahirana amin'ny course, vahoaka sy ny mpitondra mifamokona tontondry, olombelona tanam-polo mif. Mitratra tafotro, resa jiolahy sy ny kidnapping. Mitraponja kely aloha fa tsy maninona. Betsaka ny olona manao blasphemie, telozoro misy masony illuminati. Tandremo sao hiverina ny safotranon'i Noah. Mba te hanofy anao mondial amin'izay pare ah. Tsy anao misambasamba ohatry ny amin'ny tombola. Mpamaky hetsik'ombilahy fa mpalan'kombilahy. Tsy hitra fanjakan'Andriamanitra ny mpimamo. Hatreto aloha mbola bobaka ny tomany. Zavatry ny tany ny aina ihany mateza. Hitety fasan-tany ohatry ny masombavy Teresa. Eto amin'ny tanàna, simba ny tontolo, fahasalamana hatramin'ny toe-tsaina, ratsy miharatsy, velona te ho faty, tsisy fiadanana, tsisy hakan'aina, ny ekonomia manomboka kofona, mamofompofona, ny ady an-trano, idirana angano ity firenena, ty vao atambo mangidy ny tangena, ho amin'ny fiangonana indray, izay tratratratraina hoe tena iray. Maro ny fomba fanao fa ilay Andriamanitra tokana iray. Finoana, fangaro amin'ny siansa. Tomany anao ary Jerosalema. Taolambalo total pilote, masakisaky anao raha olombelona. Fa noho ny soratra masina, ho lava ny fahasamihafana. Fa efa resy ny fasana vaoziny indray le Kanana. Ampaherezo ny kanosa, fa na mahery io fa tsy osa. Zay tsy mitoetra tsara, vontosa, alefina tsara. Moto miray nefa kelika kopay, be lolompo tanana mifandray. Tanam-bokovoko ny hafa tsy haintsika tsy haintsony se marika diabolique. Fiangonana zao efa mizarazara. Tamy mafy ny anao ampamoaka ny apara. Anarana ray de Jesoa Kristy. Ankoatran'izay any Illuminati. Aleo miova toetra sao lany eo ny lera. Zandriny zokiny aleo mifamela. Ranon'i Jesoa tsy zakan'i Losifera. Tafio ny fetin'ny fanjakany hienjera. Dradradradraina le peace and love. Endrika ivelany ny pôzipôzy efa kristianina vita batisa atao misaredala mifanao jentilisa misotro toaka foka sigara paraky any am-paosy mitory filazantsara fiangonana sa centre commercial fampom-pivavahana amizao lasa bal amizao higaga ny olona ianao raha milaza ny marina maloto ny fon'ny olona toe-tsaina tsy mety ho tafarina raha ny oloko hoy ny Tompo no hivavaka sy hanetry tena. Dia hiaino any an-danitra izy hanasitra ny ity firenena. Izay manatsofina aoka izy handre, hihaino izay lazain'ny Fanahy Masina. Izay niova fo aoka izy handeha, tsy hiverin-dalana sao hikikasina. Fonga tsiro ohatry ny fatin'ny loto, ho rava tahaka an'i Sodoma sy Gomora. Aoka hitora-bato izay tsy nanota, nampidi-doza ny tanin'ilay Singapaoma. Efa ny Tompo mamoha anao. Nefa ianao ty toa mbola matory. Olombelona endrik'Andriamanitra efa mi-photoshoppen'ilay devoly. Tsy olombelona tsy mifafatara, mbola tenaina ve any afara? Mety hiova ihany ny tantara raha Kristy ho amin'i Madagasikara. Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho amin'i Madagasikara. Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho amin'i Madagasikara. Madagasikara ho an'i Kristy. Kristy ho an'i Madagasikara, Madagasikara ho an'i Kristy, Kristy ho an'i Madagasikara. Na manam-pahefana ianao, na mpitondra ianao, na entina ianao, ho antsika rehetra, ho tokana anie, ho tokana anie ny mpanolotsaina antsika dia Kristy Jesosy. Ary ny tanjona kendrentsika, ho tonga anie ny fanjakan'Andriamanitra, fanjakan'Andriamanitra, fanjakam-pitiavana, fanjakan'ny fifamelan-keloka, fanjakan'ny fahamarinana. Fifanitsakitsahana ny rariny sy ny hitsiny. Enga anie mba ho an'i Kristy i Madagasikara ary hanjakan'ny fahamarinana ny firenentsika. Vao maraina vao mifoha mikoso maso eo ambony farafara. Tsy nisafidy hoe Malagasy, tsy nisafidy hoe Gasikara, tsy nisafidy ny hoe mahantra, tsy nisafidy anakarena, tsy nisafidy ho tonga lafatra, tsy nisafidy anakilema. Tsy nisafidy ny ho tsara toetra, tsy nisafidy hahery setra, tsy mifidy hoe ho tsara fanahy, tsy mifidy hoe ho lehilahy. Tsy nisafidy ny ety an-tany, tsy nisafidy ho mpaminany, tsy nisafidy izay ray sy reniko. Ny antom-pisiako nefa tsy anenenako, nefa toa safidy ny fantrana, nefa toa safidy ny hadalana, nefa toa safidy ny fitiavana, safidy koa nefa ny fankahalana. Toa safidy koa ny habadoana, toa safidy koa ny hamamoana, toa safidy koa ny tsy finoana any amin'ny ratsy miara-mirona. Tsy nisafidy ho tsara tarehy, tsy nisafidy ho kely lehibe. Tsy nisafidy hianana kilema nefa toa safidy ny fahendrena. Te hisafidy ho lasa olom-banona nefa tsy nisafidy ho olombelona. Olom-bonona tsy vanona kanefa nisafidy mba ho velona. Misy misafidy ny mitazana, misy misafidy ny fitiavana. Antsoina hoe zanak'Andriamanitra ny olona rehefa tia mampihavana. Safidiko ny lasa ho mpianatra, safidiko mihaino ny mpananatra, safidiko mino mankatò, safidiko ihany koa ny tsy mangalatra, safidiko ny tsy hitsangatsanga, safidiko ny tsy hifampiampanga, safidiko ny hifanaja fa ny tokantranoko manan-danja, safidiko ny tsy hiteny ratsy, safidiko ny tsy hisotro toaka, safidiko ny tsy hanao ody gasy, safidiko ny hanao ampamoaka, safidiny ny noheloheloina, safidiny ny hobaboina, safidiny ny holefonina, safidiny ny hohomboana, safidiny ny hoe hijaly, safidiny ny hoe harary, safidiny ny tsy namaly, safidiny ny hoe ambany. Efa fantatro ihany samy fa naleoko nisafidy ny ara-nofo. Efa fantatro ihany samy fa matetika mitaky laporofo. Efa fantatro ihany samy fa matetitetika misalasala. Efa fantatro ihany sany fa naleoko no tiana tala. Efa fantatro ihany samy fa nelako pa fa manelingelina. Manakana ny reviko samy fa ny tenako nge mba olombelona. Fantatro hoe aza mandainga, tsy azo atao manompo sampy. Fahafantarako an'izany raha iza no vao mainka nampitapy. Fa aleoko nisafidy ny fiainana amin'izay mba ho velona. Aleoko nisafidy ny hanohitra an'le maha olombelona. Aleoko nisafidy na dia sarotra aza le ara-panahy. Aleoko nisafidy hanohitra an'ireo fakam-panahy. Aleoko misafidy ny fantrana raha ny harena no mahavery. Aleoko misafidy ny lala-marina tsy koa na mandeha irery. Aleoko misafidy ny handany andro amin'ny famakiana Baiboly. Aleoko misafidy. Misafidy hanohitra ny devoly. Aleoko misafidy ny fiainana. Aleoko misafidy ny fahendrena. Aleoko misafidy ny fahamarinana. Aleoko misafidy ny fahamasinana. Aleoko misafidy ny fahantrana. Aleoko misafidy ny mazava. Aleoko misafidy ny akalaina fa ny aizibidy mbola hisafa. Aleoko ndray aza habakaina. Aleoko ndray aza ho apondra. Toy izay hiferinaina amin'izay toetra ratsin'ireo mpitondra. Aleoko misafidy ny horopaina toy izay hisafidy ny ho mpandroba. Aleoko ety miala maina any an-danitra ho mpandova. Otrallah ihany, tsotra, olombelona, Otrallah le tsotsotra tsy te haka sarotra. Otrallah ihany te ho tafa nefa tsy te hiketrika. Otrallah ihany te hiadana nefa tsy te hiaritra. Otrallah mitsy andraindray tsy te hivaky loha. Otrallah ihany indraindray mampiasa mokondoha. Otrallah ihany tsy te hitamby fa manana ambi-po. Otrallah te ho tafa nefa tsy mandany rondo. Otrallah mitsy aty an'ala azy te hidefoule. Otrallah samy le maka ala pra. Otrallah mitsy ale manangana aty amin'ny olona. Otrallah manangam-bofona otrallah. Otrallah mitsy ary efa tezitra te hanopa reny. Otrallah samy le toaka kopena amin'ny coca. Otrallah sa le kanosa rehefa mandeha rery. Rehefa mahita ny rafilako amiady. Otrallah. Otrallah za nanandrana zava-mahadomelina Otrallah mitsy ah miaina fiainana bordel Otrallah za amle mikikika rehefa mandalo tunnel Tsy hay tsony reny na fahadalana na ambalavelona Otrallah za amle tia kely tia tena Rehefa irana manao didy antsy. Ohatran'ny lahy, mitovy amin'ny lahy ihany za le pohaka mitoka-tena rehefa manam-bola iny akevoka. Ohatran'ny lahy, mitovy amin'ny lahy ihany za raha tsongoina marary. Mitovy amin'ny lahy ihany za anaty fitiavana mijaly. Mitovy amin'ny lahy mitsy mba mila mpampifalifaly eo amin'ny fiainana indraindray ambany moraly. Ohatran'ny lahy koa za amle mitaky lasora amin'ny akama. Ohatran'ny lahy za amle miatrika adin'ny soldat. Ohatran'ny lahy za rehefa hanao hadalana dia akamaminy amin'ny fiainana. Ohatran'ny lahy, mitovy amin'ny lahy ihany za te hanakarena. Peratra, rojo, bling bling volamena. Fiainan-tsambatra io vatately nitaingena. Masamaty fa te hifonofono lambamena. Raha ny faniriako dia ataoko daholo ze danin'ny nofoko. Sika rehetra ange raha lamba samy manofinofy. Reo itovizako amin'ny lahy reo ny amin'ny fakam-panahy. Edivako isan'andro mba tsy hitovizako amin'ny lahy. Raha ny faniriako dia ataoko daholo ze danin'ny nofoko. Sika rehetra ange raha lamba samy manofinofy. Reo itovizako amin'ny lahy reo ny amin'ny fakam-panahy. Edivako isan'andro mba tsy hitovizako amin'ny lahy. Frère, tsotra latsony za. Tsy tamin'ny jery, tsy tamin'ny fatanjahana, tsy tamin'ny heriko ny fahafahana, fa tamin'ny indra fo, fanomezana, fahasoavana. Very aho teo aloha, efa voavonjy aho zao. Jamba teo aloha, f'efa mahiratra zao. Mitaona anao aho handao, mitaona anao aho handao, mitaona anao aho frera handao amin'izay hanova fiainana, hanova fomba fanao. Ny fankahalana ho soloina fitiavana, ny fahavalo handeha atao namana, ny fisarahana hiova fihavanana, ho tahian'ny Tompo fa tsy ny fomban-drazana, mpandray andraikitra fa tsy mpitazana, ho mpitarika mpitondra zavana, hitarika ho amin'ny tany Kanana, ho mpandrombaka amboara sy satro-boninahitra. Modia amin'izay izay any ivelan'ny vala, modia amin'izay ianareo izay ory, modia amin'izay ary fa sao dia tara, modia amin'izay fa efa migadona ny ora. Tsy misy intsony any tomany alahelo, tsy misy intsony any ny ratsy fanahy, tsy misy intsony any ny biby masiaka amin'io fotoana io mitovy antsika. Mety hoe tsy noho ny lamin'ny paradisa, mety hoe tsy noho ny lakon'ny helo, na zary teny azy io na hoe tsy misy, tsy ho foana ny fanantenana. Aza mandany rondo handresy lahatra rahalahy, hoe razambazazan'i Jesosy zany. Efa nikôziko e fa hoatra lahy ihany za. Aza manontany. Miantso anao ny Tompo androany. Mahereza ranabavy, rahalahy. Inoako fa elah io ndray androany. Hikôzy hoe hoatra lahy ihany koa za. Hoatra lahy ihany za rahalahy. Samy miady amin'ny fakam-panahy. Miady amin'ny fitaoman-dratsy. Miady amin'ny lainga sy ny tena fotoan-gasy. Miady amin'ny fijangajangana hoatra lahy. Miady amin'ny famitahana hoatra lahy. Miady amin'ny fitiavam-bola hoatra lahy. Miady amin'le hoe vola no marangahy. Zay ihany, yeah. Avelao any, yeah. Fiainana feno haratsiana, toe-tsaina tsisy afa-tsikiana, fomba ratsy mankamamy ny fahotana, devoly sy ny asan' i Satana. Reo mpanararaotra fahefana, mpanakarena lasa ambonin'ny lalàna, mpitsara sy ny mpanao kolikoly, toaka gasy sy ny resaka rongony, sodomita sy ny resaka PD, mpivaro-tena eraky ny arabe, horonantsary mpampandihy fitombenana, jangajanga ho amin'ny trano fonenana, herisetra amin'ny renim-pianakaviana, fanolanana an'ireo zaza tsy ampy taona, zanaka mampitondra hazo fijaliana, fotoana laniana amin'ny zava-poana. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova ny lanitra e. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova ny lanitra e. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova lanitra e. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova lanitra e. Mitsikera fankahalana, kiana sy ireo miadaladala, ady hevitra amin'ny resaka finoana, kisoa, sabata, batisa, resaka zandriny, zokiny, reny, kristianina nefa manompa reny, tena izy sy ny kiana hoe sekta, tompon'andraikitra mijanona ho spekta, elah maniratsira fivavahana io fofonain'ilay io mbola hisy stop, 80 taona io defa misy stop, tsinjovy no afo fomba ratsy ataovy stop, fijery miiba tsy mahita fa tsy ratsy, fifanompana sy ny ady hevitra anaty rap, aretina eny an-doha hatrany am-paladia, sitranina amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova ny lanitra e. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova ny lanitra e. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova lanitra e. Fomba ratsika io ialagna, tsika jiaby mbola ho tsaraigna, mbola misy ny fanantenana ho mpandova lanitra e. Yeah. Mpandova lanitra. Mpandova lanitra. Ampandrosoy ny manaraka. Raiso ny bokin'i Rakotoarisoa Roland Michel, alias Aaron Pretra. Mandroso ianao ary avelaro ny boky. Ambarao avokoa izay rehetra vitanao teny ambonin'ny tany, ary aza misy afenina f'efa voarakitra ao anatin'ny boky avokoa izany. Ambarao! Eny tompoko. Be ny zava-bitako, tena mamenatr'olona. Neveriko hoe tsy misy mahita rehefa anaty foule. Fananarana rehetra tsy nezako saina. Mpiandry sy ny pasitera efa niala maina. Tsaroako aloha hoe tamin'ny kely aho dia mpangala-bola. Ny entana ao an-trano amidiko any amin'ny brokatera. Mpangalatra stylo satam-bola karapola. Rehefa misy famerim-bola dia maka tsy miera. Tsy miditra am-piangonana raha tsy mariage sy batisa. Fianarana sekoly alahady izany no tiako kisa. Efa lasa fialam-boly koa ny disadisa. Rehefa tsy mifanaraka amin'ny lohako mila kisa. Nangalatra ny fraude tena rain'ny lainga. Ny akama tondrotondrona zany aloha dia miatokainga. Raha misy vola latsaka zany aloha dia mampamangy. Tsy mila hendry zany fa mba mila bandibandy. Totondry no avokina fa tsy misy tambitamby. Zany afobe zany raisiko ohatry ny hoe sangisangy. Be ny ratsy ataoko miandry anefa tsisy valiny. Nofy zany hoe mandroso nefa tsy miandry tambiny. Noteteziko. Vitesiko ny bar sy ny boîte de nuit. Tsy miraty zany rehefa vendredi joli. Mihira an'le hoe Timbaka avy any Nazareta. Nefa isotry by zay ny tena tariketra. Zay daholo angamba fa ny sasany tsy fampiseho masoandro. Ambarao. Menatra ahy eto anatrehanao. Ambarao. Eny tompoko. Nikipy ahy tsy nirarahiako na hidona amin'ny poteau. Ro mitsam zay nijery fitaka film porno. Nopaiko amin'ireny le mpampianatra eny amin'ny tableau. Niainga ny kolikoly amin'ny rasefo ao amin'ny impôt. Mametsifetsy akama mivarotra entana lany daty. Rotaka karana reny zary manararaopaty. Raha nisy kely dia efa mivadika lasa tontakely. Tsy haiko tsony zay ilazana faikam-boto. Tsy mahagaga raha ny ratsy no nataoko modely. Teny ratsy sy opa reny nanao rima maloto. Fantatro hoe misy Andriamanitra fa tsy nasiako sira. Za mitsy ny lohandohany amin'ireo mpaniratsira. 2010 efa nateraky indray. Nandalo fitsapana fizan-toetra mamaivay. Nino ny paradisa ny afobe ninoko amin'izay. Efa nipepahako daholo izay vita rehetra hatrizay. Nanolo-teny hitory teny any anatra sefala. Nitaonan'ireo namako aho, ireo izay zanak'adala. Nitory teny hatramin'ireo mpankafy rap. Neretako ny SOS teny hoe za efa mitapy. Teo ampovoan'ny ambodia fanasan-joro irery. Tsy manan-tahotra fa ianao ilay tompony hery. Ny anaranao no nitoriako tany amin'ny haino aman-jery. Nanao fety ny anjely fa hita le ondry very. Isan'andro vaky zao miady amin'ny fakam-panahy. Tsy tonga lafatra fa miezaka ny tian-drahalahy. Izany rehetra izany anefa no hoe mahamendrika ahy. Fa ny otako rehetra efa voadio tamin'ny rà. Rakotoarisoa Roland Michel, alias Zaron Pretra. Efa nihaino ny fifonanao aho, efa nihaino ny fibebahanao aho, ka namindra fo taminao aho. Efa nolazaiko taminao fa tsy ho foana tsy akory ny fikelezanao aina ao amiko. Noho izany, mandrosoa. Raiso, raiso ny satroboninahitra fiainana, ary midira amim-pifaliana ato amin'ny fanjakan'ny Tomponao. Masina, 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 masina Jehovah Tompon'ny maro. Ry havana, misy ny ampamoaka indray andro any. Hisy izany fitsarana ny tatitra ataon'ny tany sy izao rehetra izao izany. Enga anie ka ho tatitra mahafaly ny tatitra tonga any an-danitra ny aminao sy ny amiko, ny amin'i Madagasikara, amin'ny toerana izay misy anao. Ho tatitra mahafaly ny lanitra, mahafaly an'Andriamanitra ny tatitra voaray any any mba ho voninahitr'Andriamanitra. Fa misy tatitra tiako hahatonga saina antsika mianakavy. Raha manao tatitra any amin'Andriamanitra Ray ny anjely izay manodidina anao, mampifaly ny fon'Andriamanitra ve ny tatitra tonga any sa manao ahoana? Be ny zava-bitako teo amin'ny asanao. Notoriko ny testamenta taloha sy ny vaovao. Mety misy amin'ny tsy vitako tena ifonako, fa matetika ihany any nandao ny ankohonako. Natomboko amin'izy telo mianaka vady aman-janako. Mozamozatra ihany saika navaky ny tratrako. Tsaroako tampoka le toetranao mpamindra fo. Amin'izao izy ireo efa mpino mpankatò. Matetika mitory teny amin'ireo ray tampo. Misy ireo efa mino, misy manao be loha. Mitory teny tamin'ny fianakam samasamasana. Resy lahatra ny sasany hiala ny fomban-drazana. Ho an'ny akamako indray tena mampihetsi-po. Jolamboto be zao no lasa niova fo. Tsy tonga hitsara, fitory filazantsara teny amin'ny arabe. Tonga hatrany anaty bara. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tonga anay hatrany am-paran'ny tany. Na mety mozatra, na mety mazana. Hiboiboika an-drano any an-tanindrazana. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tonga anay hatrany am-paran'ny tany. Na mety mozatra, na mety mazana. Hiboiboika an-drano any an-tanindrazana. Matetika mitambajotra miady amin-dry zalahy. Aparitany amin'ny Facebook ianao razambazaha. Tsy tantiko indraindray, indraindray aho miakatra afo. Itambaran-dry lerony efa tsy mikoso-maso. Lazainy hoe tery saina, lazainy hoe fanatique. Ny teninao lasa teny faneva politika. Mino fotsiny ihany, fitiavana ny lehibe indrindra. Dia mody ampiany teny kely, efa tsara rindra. Le bus eny amin'ny andrina tsy haiko raha efa tonga. Tonga sahady, mpaminany sandoka mampite hanipy grenady. Zavatra lazaiko raisin'ireo hoe comédie. Mpanao baolina ny asan'i Krista sy hoe Messi. Misy fotoana tena niatrika tena mazana. Sendra ny olona mafy loha, mpivavaka amin'ny razana. Zany no tena hoe namafy teny amin'ny tany ngazana. Tsaroako indray le teninao hoe mahereza mivavaka. Raha etsy indray mibalaka amin'ny toaka sy masiketsa. Roanjaton-drakitra amin'ny efa rano tatasika. Makafoka ao am-piangonana moto mipitrapitra. Filazan-draharaha moto mipipi any dia tsy hita. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tonga anay hatrany am-paran'ny tany. Na mety mozatra, na mety mazana. Hiboiboika an-drano any amin'ny tany ngazana. Mety mbola misy tsy mahalala any ho any. Tsy maintsy tonga anay hatrany am-paran'ny tany. Na mety mozatra, na mety mazana. Hiboiboika an-drano any amin'ny tany ngazana. Ry havana, ny fanenjehana ny fivavahana kristiana, ny fanenjehana antsika kristiana dia tsarovy fa tsy mahafaty ny fivavahana kristiana izany na oviana na oviana. Raha mijery fotsiny ny zavatra nisy teto amintsika isika, an-jatony anie ny olona novonoiny noho ny fivavahana kristiana, fa an-tapitrisany no manaiky an'i Kristy ankehitriny.